Lovantsofina, lovantsofina, ny tantara, ny olona taloha, ny teny moa zany manakasina ny teny, indrindra fa ry loha-dehibe miresaka zany. Dia lovantsofina io an, mikasika ny Ambatonikolà na fiavian'ny vary. Misy miteny manko hoe ny vary avy any an-danitra, sakafon'Andriamanitra izy io. Dia avy eo ity resaka akoholahy. Dia mihinam-bary foana zany ny any ny any ambony any, ny Andriamanitra, ny Zanahary, ny olombelona tsy mihinana. Dia ny hafarany, ny zanak'Andriamanitra anankiray, ny zanaky ny Zanahary anankiray no ohatran'ny tongatonga saina hoe tsy mihinam-bary ilay olona, k'inona no tokony hatao? Dia hozy moa Andriamanitra hoe samy manana ny anjarany io, hozy ny Zanahary izany, fa tsika ihany mihinam-bary an, fa ry zareo amin'ny tany tsy mihinam-bary an, dia aleo tsy hihinana any. Tsy naharitra ilay zanak'Andri, zanakana Zanahary izany dia izao hozy izy nanaovako anazy, ampitramako koa dada, akoho atao inona inona ny akohoko hozy izy Zanahary izany, ampitramako fotsiny an, dia io alaivo ilay masira io. Dia noraisin'ilay zanaka Zanahary ilay akoho, dia nisesefany vary, voam-bary, akotry. Dia nomeny an'ny olombelona ilay akoho hoe, ity hozy izy ny, ity ny akoholahinareo, ilay masira, io. Dia sady bitsibitsihana any hoe, ao anatin'ny, inona moa, habokabony, habokabony an, vakio hozy izy, dia voleo. Dia vonoin-dry zareo ilay akoholahy masira. Masira, akoholahy masira moa fitenintsika anazy. Tapahany ny akoholahy dia efa maty ilay akoholahy dia nivoahany dia hitany ilay akotrim-bary, voleny vary. Avy any an-danitra ny vary, akoholahy nitondra anazy. Dia izay no volen'olombelona. Dia natoka ilay Ambaton'Ikolahy io, mino ny olona any Ambatolampy, hoe misy akoholahy maneno hono eo, nefa tsisy tanàna akory. Dia za moa nakany mihitsy aho, nakany Ambaton'Ikolahy tany hoe aiza any ity ilay Ambaton'Ikolahy. Tao zany teraka hoa le tantara le hoe tao ny tao an'Andriamanitra mipetraka, Zanahary mipetraka, dia zanaka Andriamanitra, zanaka Zanahary a, nameha vary nataony tanaty akoholahy, natao anaty habokabony, lovatsovana daholo zany, lovatsofina daholo zany. Ao anatin'izay koa zany nahatonga le behenjy. Dikan'ny behenjy manko mihenjy, mandihy. Mandihy ny dikan'ny behenjy a. Hoe fa zanak'Andriamanitra mijery an'le olona efa miakatra amin'ny vary dia mandihy foana ny olona rehetra fa faly. Miaka-bary, santa-bary. Izy te handihy. Zanak'Andriamanitra, ah moa tsy mandihy hono zareo any ambony any tsy mandihy mihitsy. Dia te handihy nefa izy dia hihenjy izy. Farany nidina izy tany ambany tany nandihy niaraka ny olona efa miakatra amin'ny vary. Dia hoy izay hoy izay hoy ny Zanahary. Anakay akay lamatoako tao. Dia tsy eo izy ka, lasa any lasa nihenjy, nihenjihenjy any ambany any izy. Nandidihy any izy fa miakatra amin'ny vary. Dia miverina izy dia avy nihenjy ianao. Dia tsy niteny moa lehilahy zao fa menatra. Miaraka ny olombelona, mihosina miaraka ny olombelona ambany ary. Dia maha be, niafarany tsy hita intsony ilay boay kely, ilay zanany. Dia hoy ny zanak'Andriamanitra, hoy Andriamanitra, ndry aiza kay ilay behenjiko izay? Behenjy, izay maha behenjy an'i Behenjy, vary. Izay maha Ambatonikolà Nikolà, Ambatonikolà Nikolà. Farany, raha tsy aritra antsika, fa tsy misy mihitsy eto Madagasikara toerana ka tsisy anarana teny gasy. Mankao amin'ny FTM ianao dia mahita, ny vazaha dia mety mihitsy. Hoe aza mamorona tanàna izany intsony, Ampanataovana izany misy dikany izany, Antananarivo misy dikany izany. Tsaralalàna moa ny eto. Tsy Tsaralalàna, tsy Tsaralalana no tokony ho izy. Tsaralalana io vavantsika. Misy dikany daholo an, teny rehetra, teny gasy rehetra mihitsy, na Ampanataovana na Analakely, nisy ala teo taloha, Alakely, Ampefiloha. Misy dikany daholo ary Madagascar rery ny toerana tsy nila nanao ininona intsony ny mpanjanaka sy ny rehetra rehetra efa vita anarana daholo ny rehetra rehetra de hozy ny hozy ry zareo hoe matoa vita anarana daholo Madagascar renivohitra mandehandeha be ra Malagasy. Lava tongotra hono tsika. Iza toerana ilalaovana Amonina Amonina tampona tanambao Misotro ny ranon'andrano e. Iza.